Ni équipe ni DLI, direction de la logistique et de l'intendance, nous n'avons pas ni en boire de ni taranza volleyball, ni équipe ni DQG, direction du quartier général, nous n'y battons ni en boire ou ni taranza basketball, n'anjicha ni la lofa maranan, fiadina ni en boire ni commandant zandar maripirenin, dam ni taranza volleyball, si basketball ou ni zandar, il a ni dime befapultona. Totosa ny faran'ny herinandro teo tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny lalao famaranana fiadina ny amboaran'ny komandan'ny zandarimerim-pirenena tamin'ny taranja volleyball sy ny basketball ho an'ny zandary latsaky ny 15 taona. Fitalevana misa roa ny tonga teo amin'ny dingan'ny famaranana teo amin'ny taranja basketball sy volleyball de ny DQJ na ny direction de quartier général sy ny DLI na ny direction de la logistique et de l'intendance. Nivoaka ho mpandresy tamin'ny seta telo nohatra ny DLI tamin'ny taranja volleyball, rahalavo ny DQJ tamin'ny isa telo amin'ny valopolo no raika amin'ny valopolo kosa ny DLI tamin'ny lalao basketball. Terelan'ny lapitora de nisy ny soratizany andrasan'ireo fikambanany vady zandary fivaza anjara sy ireo zandary vehivavy nandravaka ity lalao famaranana ity. Tonga nanotrona sy nanome voninahitra ity fotoana ity andriamatoa jeneraly Serge Le, sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiarovam-pirenena miadidiny zandarimerim-pirenena sy andriamatoa jeneraly Andry Rakotondrazaka, komandany zandarimerim-pirenena. Tsapary hitataratra tokoa ny fanehoana ny firahalahiana sy ny firaisankina ary ny fankatiavana eo amin'ny fianakaviam-ben'ny zandarimaria tao anatiny ity lalao ity. Zava-dehibe tokoa ny fitazam-batana ao anatin'ny fanatanjahantena mba ho fahasalamana hatanjaka ihany koa mba hahafahana manatontosany adidy sy andraikitra ho tompontsoan'ny vahoaka ho ny jeneraly Serge Le, sekretera mpanjakana miadidiny zandarimerim-pirenena. Dia ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany koa no entina manakatona ny fampalalam-baovao amin'n'ity androany ity. Mankasitraka anao feno nanaraka izany hatramin'ny farany velomatompoko.